fifilanandreriavana malala no azontsika miona am'izao randro vaovao omeny tompoantsika izao, azontsika miainy ny tenin'Andriamanitra mandrarefatra tsara omentsika ihany koa. Ho aminareo ny fahasoavana, amampiadanana, avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo, ilay mpampahery antsika ao amin'ny fanahy masina. Amen. Alasinainy 7 Jolay 2022 manjina antsika aloha hevitra hoe miaraha mandeha amin'ny tompoandriamanitra ao. Andeha riavana ideran'Andriamanitra isika ho fiarovany antsika. Arove Andriamanitra fa mialoka aminao aho. Hoy izao ny amin'ny Jehovah, tompoka ianao, tsy misy soa ananako azo oharina aminao. Ny amin'ny olona masina ambony tany, ireo ny olona tsara laza izay sitrako indrindra. Ho be ny fahoriany izay manovan'Andriamanitra atakalo ny hafa. Tsy mba hanatitra ny fanaty zahidinao, ary tsy mba ho tonon'ny molotro ny anarany. Jehovah ny anjara lovako sy kapokako, ianao no mampaharitra ny anjarako. Amen.
andeha hivavaka isika. Ry Jehovah tomporanay izay any an-danitro, ilay Andriamanitra any an-tampon'ny lanitra, ilay Andriamanitra be fitiavana, ilay Andriamanitra mpamonjy anay. Andriamanitra malala ny zavatra rehetra ianao, ka miasa ao amin'ny olona tsirairay mihitsy manompo anao. Ankehitriny ary, miendrika anao ny saotra, miendrika anao ny idera, ny laza, ny voninahitra marak'izay no ny anaranao masina satria Andriamanitra mpanafaka ianao. Tompo, mpanotsy izay, ka no fahotanay dia mamindra fo aminay. Indreto izay manatonao mpanetretena, miaiky ny fahatsoanay ao anatrehana. Diovy izay mba fampahotana, ary omeo ny famelan-keloka avy aminao. Feno fananao masina izay, raha indray mofinaina avy aminao. Anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, mpanavitra anay, naovanay izany mivavaka izany. Amen. Ry havana malala, ny mofinaina ho antsika amin'ny tian'io ity dia hitanao ny filazantsara araka amin'ny Matio. Matio 4:9-20 ka hatramin'ny 12:20. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary noho nitsangatsangana teny amoron-dranomasin'i Galilia Jesosy, dia nahita olona amin'ny rahalahy, dia Simona izay atao hoe Petera, sy Andre rahalahiny. Nanarato teny amin'ny ranomasina fa mpanarato izy. Dia hoy Jesosy taminy, andeha hanaraka ahy, fa ataoko mpanarato olona ianareo. Dia nandao niarato niaraka tamin'izay izy ka nanaraka azy. Ary mbola nandroso izy, dia nahita olona amin'ny rahalahy hafa koa, dia Jakoba zanak' Zebedio sy Jaona rahalahiny, izay niara-mipetraka tamin'i Zebedio irainy teo an-tsambon-kely ka namboatra ny aratony ary niantso azy amin'ny rahalahy izy. Dia nandao ny sambon-keliny sy ny rainy niaraka tamin'izay izy ka nanaraka azy. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, hiteninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadana avy amin'ilay Jesosy Kristy ilay tonga hamonjy izao tontolo izao, hamonjy ianao koa. Nofinainao antsika an'io ka andrenetsika teo, Matio 4:9-20 dia milaza ny antsoin'i Jesosy amin'ny Petera sy Andre ary Jakoba sy Jaona. Fa ny olona mandray ny antson'i Jesosy Kristy dia izao, manaiky avy hatrany. Hitantsika eto izany ry havana, manaiky avy hatrany. Dia nandao niarato niaraka tamin'izay izy ka nanaraka azy. Ny 20. Rehefa mandray ny antson'i Jesosy manao hoe andeha hanaraka ahy Petera sy Andre rahalahiny, dia tsy nisalasala fa izao niaraka tamin'izay dia lasa nanaraka azy. Tsy nitaredretra izy fa nanaraka avy hatrany, na dia efa nanana ny asany aza. Rehefa Jesosy Kristy miantso anao mivatana amin'ny alalan'ny teniny, dia mitaky fanapa-kevitra entitra sy maika amintsika izany. Eto ry havana, tsy ny olona tsy nanan-kataony nantsoin'i Jesosy Kristy hanaraka azy, fa olona teo am-perinasa mihitsy. Noho izany, tsy tokony ho sakana amin'ny fandraisana hanapa-kevitra amin'ny fanaranan'i Jesosy Kristy ry havana ny asa ataonao. Ny zava-dehibe indrindra dia ny fahavononanao hanaraka an'i Jesosy Kristy. Ny olona mandray ny antson'i Jesosy Kristy koa ry havana dia izao, mahafony zavatra rehetra. Dia ny 2:20 dia nandao ny sambo-keliny sy ny rainy niaraka tamin'izay izy ka nanaraka azy. Rehefa nantsoin'i Jesosy Kristy Petera sy Andre dia voalaza fa nandao ny aratony. Toy izany koa Jakoba sy Jaona nandao ny sambo-keliny sy ny rainy ka nanaraka an'i Jesosy Kristy ho tonga mpanarato-olona. Mariky ny faharoatena feno izany ry havana, anom-pona an'i Jesosy Kristy. Toy izany koa isika, rehefa nandray ny antson'i Jesosy Kristy namaly izany, dia ataovy marina amin'ny faharoatenantsika. Aza vela isy na inona ho sakana tsy ahafahanao manaraka an'i Jesosy Kristy. Atao vita taratra eo amin'ny fiainanao andavanandro, fa efa nafoinao ny zavatra rehetra noho ny amin'ny fanarahana dia an'i Jesosy Kristy. Koa ataovy marina ny faharoatena amin'ny fanarahana an'i Kristy. Izany ry havana, azonao manavao ny faharoatenanao indray izany dia saina izany ho voninahitr'Andriamanitra rehetra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra, misaotra no mofinaina ny menao anay, izay milaza aminay fa ny olona mandray ny antsonao Jesosy Kristy dia manaiky avy hatrany sy mahafony zavatra rehetra. Tompo mivavaka aminao izay ho amin'ny firenenay. Ianao mahalala ny zavatra rehetra, koa dia aperaka am-pelantananao izany mba hisian'ny fanetretena, hiainana amin'ny fahamarinana, hiaina amin'ny fankatiavana ary hiaina amin'ny fandriampahalemana ihany koa. Mivavaka aminao izay ho amin'ny marary mba ho kasihanao, hanatsoranao ny tananao dia ho sitrana. Hitahianao ireo manana andraikitra amin'izany koa. Ampinoninao ireo manamanjo, anohanao ireo marefo-sikolana sy ireo sahirana indrindra koa. Tahio Tompo ny fiazakazahanay, tahio ny asa fivelomanay, ny fikasanay,
fianarana ataon'ireo zanakay. Ny vavakay dia atao ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Zay efa nampianatra koa ny vavaka manao hoe raha anay eo izay any an-danitra, ao masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Meo ny anio zianona sahaza ho anay, ary mamelà ny helikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay. Amen. Raha isan'ny fotoana revina nitsodrana tolotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aza matahotra ianao fa momba anao aho, ary aza mierikerika foana fa izao n'Andriamanitra aho. Mampahery anao aho sady mamonjy anao. Ery mitantanao ny tanankavanana amin'ny fahamarinako aho. Amen. Teo n'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.